Oui, coucou daholo an, dia faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny page Rijasoa Manana. Dia ny live-tsika androany izany an, dia momba ny hoe ranomaso midika hoe faiblesse ve izany? Satria zay vehivavy, ataoko hoe zay vehivavy mihitsy an, misy mibekoretaka, misy koa lehilahy mitomany, misy zanako lehilahy mitomany. Dia eo amin'izay izany hoe indrindra ho antsika femme forte, femme indépendante, femme épanouie, tous les adjectifs miteny antsika vehivavy hoe femme battante, femme sy ny sisa ireny, dia raha mitomany ve tsika midika hoe faible ve zay? Raha mitomany tsika dia midika hoe faharesena ve zay? Raha mitomany tsika dia midika hoe diso fanantenana ve zay? Midika hoe hakiviana ve zay? Azavaiko aloha ny ranomaso. Ny ranomaso zany tsy hoe rehefa mitomany foana ianao, tsy rehefa malahelo foana ianao vao misy ranomaso, fa misy koa ny ranomasom-pifaliana. Zany hoe ny ranomaso dia vokatry ny émotion. Zany hoe misy fihetsem-ponao zany avy any anatinao any mahatonga ny ranomasonao latsaka. Zay zany mahatonga an'le ranomaso latsaka de coucou Clé Rakoto. De raha ohatra ve ny olona émotionnel zany, ny olona misy émotion ve zany de midika fa faible? Eo zany le fanontaniana hoe coucou José Alain. Ny olona misy émotion ve de midika hoe faible? Satria misy karazan'olona zany an, tsy mampiseho émotion mihitsiny, mi-réprimer an'le émotion. Azonareo hoe tsakanany zany le émotion satria tsy tiany ho hitan'olona lay zavatra ao am-pony. Oui Samuel Rachel, bonsoir. De misy olona zany manao ohatran'izay, kanefany zany an, ireny de modimody fotsiny ihany. Ny émotion zany an, natao hivoaka. Tsy azonao koboninao satria na ela na haingana tsy maintsy ah oui Entso eh de coucou de tsy maintsy ho ela Laurent ny fanomezantsoa salama de na ho ela na ho haingana zany an io émotion-nao réprimenao ampriminao potserinao io tsy maintsy mivoaka na ho ela na ho haingana de ny tena loza ary raha izy tsy mivoaka iny an mikiky anao moramora ao. Zany hoe ny émotion zany io indrindra ny émotion négative zany hoe ny alahelo, ny fahadisoam-panantenana, ny hatezerana de io zany tena mampanahy amle olona tsy be teny reny ohatranay matsetsa-bava sy be vava reto ny anay zany tonga de efa alefanay foana rehefa tezitra zay de teneninay wawawa de vita iny. Oui bonsoir Mamsoa, bonsoir Muriel, bonsoir Romina de Vinci. Ein de ho an'olona le Tsy miteny zany. Ho an'olona le mampirina an'io, mikiky anazy moramora ao zany le émotion. De ny émotion zany de zavatra naturel, zavatra voajanahary, zavatra biologique zany io. Io tsy azonao tsy voasakana anao fa tsy maintsy mipoitra tokony izy zany normal mipoitra le izy. De ny émotion eto amizay zany le hoe ahoana zany faiblesse zany za faible satria tsy nahatana an'le émotion-ko ve? Tsy midika hoe faible fa midika hoe être humain ianao, midika hoe olombelona ianao fa tsy robot, midika hoe olombelona ianao miaina ny fonao, zay ny dikany hoe mitomany ianao. Averiko tsara indray mandeha, ny fitomaniana zany de vokatry ny émotion zay négative io na positive satria misy ranomasom-pifaliana fa ny ranomaso dia midika hoe olombelona ianao mbola mandeha tsara zany ny émotion-nao dikan'izany. Olona tsy tsisy émotion zany ange olona mampatahotra e! Tena hoe tsy fantatrao na faly na tezitra na malahelo na diso fanantenana, tsisy alalanao anazy. De io zany an indice milaza fa olombelona ianao. Zany hoe ny émotion zany tsy zavatra stagnante, tsy zavatra fixe fa indraindray ambony sy ambany, négatif sy posi- négative sy positive. Indraindray ianao faly, indraindray ianao malahelo. Zay ny tena olombelona. Fa tsy amboamboarina fotsiny hoe jolie jolie fotsiny. Ee de ateneniko eto mihitsiny hoe ah ianao mankafy fiainana be. Oui za mankafy fiainana fa zany tsy midika hoe za tsisy émotion. Eh vao nitomany mihitsy za zany nahatonga an'ity ty fandaharantsika ty. Nitomany za tamin'ity herinandro ity satria nisy zavatra nisy olana nahazo anah. De tena hoe nitomany nivavaka. Nitomany nivavaka zany za hoe Jesosy maninona ty zavatra mahazo anah ty? Hum midira anao manaova intervention. De vita ny tomany sy ny vavaka de afa na maivana za. Zany hoe misy zavatra mavesatra ao amintsika ka indraindray tomany no mahafaka an'io. Ka io zany le tsy mety amle tsika miteny hoe mangina aoka zay. Hum rehefa misy olona mitomany peopeo fotsiny lamosiny. Tazomy ny tanany, avelao izy hanala fo. Avelao izy hanala fo fa tsy tsy hoe mangina ok zay moa humm avelao manala fo rehefa mitomany anao ndray tsy mampirisika hoe rtsks alefa alefa mitomania mihitsy akia mitomania mihitsy akia aa tsy mampirisika ianao sady tsy manakana efa misy olona mitomany zany raha tena namana ianao de mitazona ny tanany mipepeka ny eto amin'ny sorokany hum de eo ho anazy de tsetsetra zany ianao manao hoe eh azoko akia Ya, azoko akia, azoko lesy e. Azoko an-tsaina mihitsy fa dia atao ahoana moa? Eo anao, mitsetsetra izany ny ataonao. Rehefa misy olona mitomany, avelao mitomany fa thérapie le ranomaso. Zay. Fa, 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 ny mitomany lava isan'andro dia tsy mety. Zay kosa aloha. Avy mitomany ianao, après la pluie, inona? Le beau temps. Karo tsara amizay ny sandry, ny tanan'akanjo aforeto. Hiady amizay ianao io satria afaka le mavesatra tao. Zay zany le izy. Ka zay ny ataoko eto hoe tsy faiblesse fa zany midika hoe olombelona ianao, avy nitomany ianao, narianao ny mavesatra, traka amizay ianao hoe ty za. Vonona amizay za hiatrika satria raha vao tavela eo ianao amin'iny état-na émotion négative iny indrindra indrindra amle hoe nitomany hoe zay foana nahitan'olona anao de efa tsy mahasalama anao koa zay. Ny zavatra rehetra zany raha vao excès raha vao mihoatra ilaina ny ranomaso fa raha vao tomany lava za efa avy nisy fotoana nitomany jusqu'à maraina io ritra ny ranomaso amin'ny 2 maraina any io ritra tsisy intsony fa avy niainako zany de efa mankarary fo koa zany zay ka mitodika amintsika vehivavy mitodika amintsika na lehilahy azany ianao manana émotion de tsy fahotanao zany ny mitomany, tsy fahadisoanao ny mamoaka ny émotion nao amin'ny alalan'ny tomany fa saingy rehefa afaka ny tomany, mahatsiaro maivana ianao de miatrika amin'izay le fiainana étape manaraka fa raha tsy zay ianao tena resy amin'izay, eo anao vao tena resy raha ranomaso lava foana, eo anao vao tena resy fa raha mitomany ianao indray mandeha hoe manala ny fonao de normal tsara zany de hafatra ho antsika zany a raha mahita namana na ianao mitomany a de alao hivoaka ny fo alao hivoaka ny alahelo alao hivoaka le ranomaso toy izay tehirizinao aza mandainga aza mamita tena aza milaza hoe za forte non tsy olombelona anao zany fa manadala anay fotsiny milaza hoe za tsy mitomany non za tsisy alahelo non tsy normal zany ny olombelona rehetra manana émotion na malahelo io na atezerana io na fahadisoam-panantenana zany daholo ny émotion de mampitomany zany zany de avy amin'ny émotion anao zany na négative na positive no mampitomany anao ka raha tsy mitomany ianao de possible hoe fehezinao ao le izy de mikiky anao moramora ao de rehefa avy mitomany ianao de ny zavatra ataonao de aforitra ny tanan'akanjo mivonona amin'izay mandeha amin'ny étape manaraka zay ny olona battant zay zay ny femme battante zay ny homme battant zay ny guerrier guerrière tsy mijanona am'le état na faible anao eo na mpareraka anao eo tsy eo fa miroso hatrany zany ianao ka tsy fahotana tsy fahadisoana ny mitomany de mitomania mitomania tsy manina na any amin'ny sisiny ianao tsisy mahita midy trano inona afaka ny fo mila matsiaro maivana tsisy olona tsisy manao consultation hoe ao hoe jereko maivana ve ndry zany maivana ve lesy zany non fa ny tenanao ihany mahatsapa an'izany ka eto zany ny hafatra ho antsika le be koretaka reny za koa taloha be koretaka be tamin'ny mbola faha 20 taona sy faha 15 taona tany tena be koretaka za de mifindra amin'ny zanako mihitsy le izy moa zao zanako vavy tena be koretaka de fa avec l'expérience sy ny sisa zany a de tsy mitomany intsony za ny antony tena mampitomany moa zany matetika de misy fanenenanao. Ohatra ny anahy zany, zay zany ny antony anahy mampitomany hoe naninona tsy nataoko ohatran'izao. Fa raha zavatra tsisy azoko atao de za tsy mitomany. Asa na azonareo, zay zao ny anahy. Zay zao ny anahy hoe raha zavatra tsisy azoko atao de tsy mitomany za. Fa le nampitomany anahy zany hoe naninona za tsy nanao an'izao, satria nahita ny tenako nisy décision tsy nety tao. Zay zany le izy. Ok, de misaotra antsika rehetra indray a, de raha nahatsara anao a, de zarao a, de aza adino mi-s'abonner amin'ny page Rija Somanana. Bye bye.